raha izay ny teny amin'ny petite vitesse. Nisy kosa ny marimaritra iraisana teo amin'ny CIMAD sy ny commune ary ny mpanao asa tanana sy ny mpivarotra eny amin'ny COUM 67 hectares taorian'ny fiaonana. Misy ihany koa ny fandaminana vaovao napetraky ny commune ao amin'ity tsena ity. Miampaminy amin'ny tsenany COUM 67 hectares no ampiasain'ny CIMAD ary anatanterahana nytetika asa fanamboarana parking ary misy apahatoerana izay mirefy 8 metatra toradroa azo ivarotana. Io no anisan'ny fehi-kevitra nisongadina tao aorian'ny fiaonana teo amin'ny tompona andraikitry ny CIMAD, ny CUA, ny ampaham-pivarotra ary ny syndicat ny mpanao asa tanana. Itsika manana 9000 mètres carrés ao amin'ny COUM 67 hectares amin'izao fotoana izao rehefa miala le 1400 mètres carrés raha zahay andeha atao hoe zahay amin'ny ankapobeny fotsiny amin'ny 5 mètres carrés dia mamoaka ny 1800 places. Calcul tonga dia mipetraka fotsiny zay. Raha ohatra zany ka atao zara mitovy io dia 1800 places. Fa io tsy mizara mitovy. Mazava ho azy fa tsy dia mitovy loatra ny refiny omenan'ireo mpanao fanaka sy ny refy omenan'ireo mivarotra nappe de table. Tsy hitovy amin'ny refy omenan'ireo mivarotra vilany. Misy zavatra kely samihafa ao anatiny. Zay le fandaminana tsy maintsy atao miaraka amin'ny commune sy itsika mpivarotra. Manaiky ny fifandaminana mpivarotra isaky ny alakamisy zoma ary ny syndicat ny mpanao asa tanana ao amin'ny COUM 67 hectares. Fa misaotra ny CIMAD zay namelanay mpivarotra teo ka hatramin'ny 97 ka hatramin'izao. Ary zay manaiky ny fifandaminana. Izahay ny tsena ny mpanarahana tao dia isaky ny alakamisy zoma ny tsenao. Zay zao représentany alakamisy zoma. Zay za tsy mpitohy fa zay mpanaraka fandaminana. Eo anay syndicat zay mivarotra alakamisy zoma dia manana ny carte maha mpanao asa tanana azy tahaka ity hoe carte professionnelle ho an'ny mpanao asa tanana. Ho an'izay tsy manana ny carte professionnelle zany dia iarahana amin'ny ministère ihany no afaka mamoaka ny carte professionnelle. Izay hamarin'ny syndicat ny mpanao asa tanana. Rehefa manana carte professionnelle zany izy ka sy voamarin'ny syndicat dia sekeny mpanao asa tanana zavatra izay ny ministère ihany irery ihany koa nefa no afaka mamoaka ny carte maha-matianina azy. Nisy apahana mpivarotra ao amin'ny COUM 67 hectares nametraka fitoriana teny amin'ny fitsarana. Ny talata izao no hiakatra fitsarana andraraha ary hanao tsena maty ny COUM 67 hectares izy ireo.